Hafatry fahafito koa dia natao ho anareo tsy mihety avaratra avarabaratry koa hiranga tany indray koa zany tika toy. Satria efa Toliara avao le voatsindritsindry teo sao dia atao magnavakavaka koa raha hoe magnavakavaka io, magnavakavaka foko. Zaho tsy magnavakavaka, tiako iaby tika, tiako jiaby tsika retraretra, tsika fa malagasy tiako. Raha fanjakagna reo avao tena tsy tiako raha ataondreo. Devoly ty fanjakagna e, de reo mpitondra fivavahagna reo. Ireo le tena tsy tiako satria ireo tena manakagna antika vahoaky tsy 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 ho fidy io fanjakam-pisorogna io nefa io ty vahaolagna ho antika. Ireo le tena mpanapotika antika. Ireo fanjakagna ireo zany tena halako e, tsy tiako raha ataonjareo. Na fanjakagna koa rehefa misy miova toetra ireo a, resy lahatra ireo, tiako koa ireo. Oa. Fa le fanapoteagna firenena, fanaovagna tsinontsinona ty ny firenena, ny vahoaka zany a, fanapotehagna vahoaka, zay le raha tsy tiako. Ka eto aho magnentagna anareo tsy mihety iaby iaby, magnentagna anareo tsy mihety, andao tsika rô hifidy fanjakam-pisorogna io, io no vahaolagna ho antsika, hifidy an'i Marc Tatandraza, ewa, izy no hagnavotra antsika amin'ity fijaliagna be mahazo antsika ty, ewa, nareo tsy mihety retraretra amin'ny faritra avaratra igny, amin'ny faritra Andapa retraretra, amin'ny faritry ny Antsohihy, amin'ny faritry ny. Rehefa miagnavaratra makany nareo tsy mihety ao hitako jiaby koa ny fijaliana retraretra rehetra jaly koa mitovitovy mitovitovy aminay koa zany fijalianareo ka eto aho magnentagna anareo tsy mihety aby andao tsika hitsangana hanohagna an'i Marc Tatandraza hifidy an'i Marc Tatandraza na tsy haiko ze na tsy ze place misy anao na mpianatra anao, na zandarma, na polisy, na miaramila, tsy haiko izay place ambony, na fa place ambony, andao hitsangana antsika hanohagna an'i Marc Tatandraza, hifidy an'i Marc Tatandraza. Antsika côtier moa le tena ataon'olo tsy, ataonjareo tsisy dikany ireo mpivoatany ao, ataonjareo hoe andevozina amin'ny fomba miafina, fomba miavaka amin'izao. Taloha moa le tena nandevozina mibaribary fa amin'izao fa mody ataonjareo indirect le fanandevozanjareo antsika. Tsy hoe magnavakavaka aho an, Fa raha ataonareo mihintsy ilay mpitondra fanjakana ambony ao tena fa tsy rariny ataonareo anay côtier ka magnentagna anareo tsy mihety aby mitsangana anareo tsy mihety hiara hiray saigna aminay Antandroy aminay fokono Toliara rehetra rehetra hanavotsy Madagascar antsika hiaraka am Marc Tatandraza hanohagna ty fanjakam-pisorogna ty hanohagna Kadidan'i Jesosy io tsika hiaro an'io Kadidan'i Jesosy io tsika hiady Hiady eo amin'ny fanjakan'i Jesosy io tsika, koa mitsangàna tsy mety retraretra manerana Madagascar, manerana izao tontolo izao, hanohagna an'i Marc Tandraza, na par commentaire, publicité, ao ato amin'ny Facebook ato amin'ny tambazotra sosialy ato zany, dia hitsangana tsika retraretra hanohagna azy, na amin'izao raha ataonay retraretra mitovy amin'izao ataonay izao koa zany, maneho hevitra koa anao, asehoy ny hevitranao na par vidéo zany, vidéo direct. Fa tena hoe tsy resy lahatra intsony ianao amin'ity fanjakana repoblika satanika mpanapotika antsika io. Izay no hafatra ho anareo tsy mihety dia magnantegna fiaraha-miasa avy aminareo zany izahay avy aty amin'ny faritra Toliara. Zay dia misaotra tompoko.